Salamo fa 1:20. Fiantsonany Israelita hifaly amin'Andriamanitra noho ny nitondrany azy nivoaka avy tany Egipta. Ho an'ny mpiventy hira nataony Asafa. Miobio ho an'Andriamanitra herintsika, manaova feo fifaliana ho an'Andriamanitra Jakoba. Asandrato ny hira ka velezo ny amponga tapaka, ary tendreo ny lokanga mahafinaritra mba amin'ny valia. Tsofi ny anjomaro amin'ny volana, eny amin'ny feno volana dia amin'ny andro firavoravoantsika. Fa lalàna ho an'i Israely izany ary fitsipik'Andriamanitra Jakoba. Notendre no vavolombelona eo amin'ny Josefa izany, raha nandeha namelony tany Egipta izy, nandre teny tsy fantatro aho. Nampiala ny sorony tamin'ny entana aho, nitsahatra tsy nitondra sobika ny tanany. Fony azo paoriny ianao dia niantso aho ka namonjy anao aho. Namaly anao tao amin'ny fiafena ny kotrokorana aho, ary nizatoetra anao tao amin'ny rano ny Meriba. Mienory oloko dia ambarako aminao, engany hiaino ahy ianao ry Israely. Aza asian'Andriamanikafa eo aminao, ary aza mivavaka amin'ny Andriamanitra ny firenena hafa. Izaho ny Jehovah Andriamanitrao, izay nitondranao niakatra avy tany amin'ny tany Egipta. Atanatanao ny vavanao dia ho fenoiko, fa tsy nihaino ny feoko ny oloko, ary ny Israely tsy nankatoa ahy, ka dia navelako hanaraka ny diditry ny fony izy, handianany manaraka ny fisaina ny tenany. Engany ka hiaino any oloko dia andia amin'ny lalako ny Israely. Vetivety dia hampihetry ny fahavalony aho, ka hamerina ny tanako hamely ny rafiny. Izay mahankahala ny Jehovah dia hikoy aminy, ka dia haritra mandrakizay ny andron'ny oloko. Ary hampihinana azy vary tsara indrindra izy, eny tantely avy amin'ny vatolampy no hamokisako anao.